De tsy misy liberté d'expression ntsony zany le olona. Rehefa ianao zany miteny an'izao hoe tsy mila an'le trait trois ohatra o, de misy zany olona samy mamono anao. Coucou nareo, fantatra nareo hoe misy manifestation Madagascar ao Antananarivo ao am'izao. De fantatra nareo hoe fanteneniko anareo hoe isy sakoroka io ary isy sakoroka ary hoenjana ny fandehan'ny zavatra. De ny zavatra hitantsika de tsy misy liberté d'expression ntsony zany le olona. Rehefa ianao zany miteny an'izao hoe tsy mila an'le trait trois ohatra o, de misy zany olona samy mamono anao. De ny zareo zany zareo mihitsy maniraka an'le olona mamono. Nisy vakena anao témoignage eo atao amin'ny tsara ina moa iny, tsara ho foana sa tsy haiko tsara ny anaran'le le site, le Facebook hitako iny je connais plus le nom et tout. De nanao témoignage mihitsy izy hoe ny olona manao t-shirt orange zao mamono seo manjaka, on appelle ça de la milice hein. Mbola zao izy mbola hoe militantisme, fa fantatra tsika tsara fa efa hanomboka hanao milice koa zany zareo entre zareo. Efa niteneniko anareo io zavatra io, efa niteneniko anareo hoe hiakatra crescendo io zavatra io. Efa niteneniko anareo, tsy hitantsika tsara fa olona maoré, soldat maoré, soldat vazaha no eo amin'ny any eo. Maninona manao cagoule daholo, de maninona nafenina daholo ny tarehy? Fa nga tsika malagasy tena olona tena le mpamono olona, le terroriste be reny, ka hoe afenina tay daholo ny tarehy rehefa andeha handako an'le gasy? Satria vazaha pory no ao ambadika ao. Jereo any amin'ny la côte any efa feno be dia be ny maoré sy ny vazaha i haka ny tanitsika. Tonga ny communauté internationale, nanao inona ho antsika izy? Fa tany taiza hoe ny lalàna mihitsy no tsy mety olona manana nationalité vazaha, tsy manana nationalité gasy tsony no hiditra président. De ny zareo tsisy niteny fa navelan-drareo mi-passer pour fotsiny. Tamin'ny voalohany hitanareo ny vidéo ako le za le miteny vazaha, le miteny an'iny, de tonga de le fasciste sy le raciste be reny daholo fa vao nanomboka niditra ny guerre en Israël sy Palestine, de ny zavatra hitako de niova le tendance fijeren'le vazaha an'le zavatra hoe colonisation, colon. Kobony zareo ny ampleur ny souffrance ny olona, satria nahita ny fijalian'ny olona ao Palestine. Tsika efa tsy considéré tsika le anisan'le peuple hoe de exterminer fotsiny, de atao tsy mi-existe tsony. Reo gasy mifamono reo gasy, surtout ny ekipa an'le Andry Rajoelina reo, ny ekipan'ny foza reo inona ny ataony eo? Fa maniry izy mitonatona an'eo reo gasy mifamono reo. De ny hitako koa de vehivavy zany no mamono am'izay, tsy afaka mamaly ny lehilahy. Tu peux m'envoyer la vidéo? De zao zany efa fomba ndrareo zany efa sahy hifamono amintsika, efa sahy hifamono tsony de efa sahy hifamono, de efa de gré ou de force zany de efa alainy ny pouvoir. Dikan'izany alainy ny pouvoir, alainy ny na misy élection na tsisy élection, de efa alainy le andro ny pouvoir. Zay ny dikany. Dikan'izany de tsika rehetrarehetra zay tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainan-drareo de efa miditra tsy midy any ka midikizo. Zay no fandehany, sady zareo miseho milay mihitsy, mamono be mihitsy ary miseho milay tay. Hitanareo kopinareo. Efa niteneniko anareo hoe ny politika an-drareo nefa politika tsisy ilana azy. Efa niteneniko daholo zany rehetrarehetra zany politika malagasy mihitsy ny tena politika tsisy ilana azy le mifamonomono kely sy le titi kely de le ory hava-manana kely. Fa mila miova ny mentalité antsika tsirairay avy fa raha tsika no mbola hanao ny politika ohatra hoe de io ho sarotra ho antsika, ho sarotra ho antsika malagasy no hiakatra. Ho sarotra ho antsika malagasy tsirairay avy no hiakatra. Tsisy candidat ao panafricaniste hoe tena hoe fitiavana tanindrazana no tena hikarany eo, fa fitiavana paosy. Zay ny problème ao amintsika ao. Nefa ny zavatra ho hitantsika de rehefa manomboka misy sakoroka, de ny olona avy any amin'ny Diego any no ampidinin-dry zareo. Misy milisy avy any Diego armé ampidininy zareo amony Merina. Faly ny zareo ny amonina ambany andro. Efa nyteneniko anareo io. Ary ny Diego hatramin'izay de efa manana relation privilégiée miaraka amin'ny vazaha, satria ny zareo no nampiditra ny vazaha na ny coloniser ny tanitsika. Za tsy hoe tsy resaka tsisy anona, efa izay efa fantatra anareo tsara, fa ny ahy resaka tantara no jereko de manala ny situation amin'izao fa zay ny tantara, zay no hitanareo anatin'ny bokin'ny histoire, zay no fantatra antsika rehetrarehetra. De ampiditra poka amin'izay ny zareo ny Neny Rajoelina. De tsika rehetrarehetra zay tsy mahantra, rehefa tsika ny efa mahantra, rehefa tsika ny tsy manam-bola, rehefa tsika mihinana tsy fihinany de ny zavatra misort mérite antsika, dia tsika zany ny zavatra mety amintsika fotsiny de ny fahafatesana zay fotsiny. Rehefa tsika na tsika raha manana tany sy ny tany ka tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainany de ny fahafatesana nomeny anareo, fahafatesana nomeny anareo, tsisy alternative tsy ny fahafatesana. Nareo mandeha maka an'le vary ray kapoaka le menaka 1 litre sy ny tariny reny sy le t-shirt, tsy tsio tsara mandritra ny 5 taona. Ataovy tonga 5 taona iny fa ny olona nangataka naka t-shirt tany sy ny anana de mbola menomenona hoe zay tsy mihinan-kanina zay zany. Hitanareo, mizahako zao, teneniko zavatra nareo, misy cousinako zany, cousinako zany efa tsy nanam-bola, de hitako teny amin'ny aéroport de mangataka eo amin'ny mangataka ny asany. Ny cousinanay io mipetraka tao aminay taloha, payen'ny ray aman-drenay ny fianarany, fa izy ny tsy nety nianatra, menanasy ny occasion ianarana tsy nataony le izy. De io cousine io meko vola tsika ty oa ty oa raha oa, c'était à base de, je sais plus, il me restait 3 ou 4 millions d'ariary dans ma poche. Za koa rehefa miasa de miasa ko tena hoe moi, j'aime bien chercher de l'argent, j'étais étudiante à l'époque, mais zay le hoe ambinim-bola e, azonareo ny tiako tenenina, de meko anazy satria za koa andeha aty andafy, ina moa ny ilaiko vola ariary. Du coup, je lui ai donné 3 millions d'ariary, 4 millions d'ariary, je sais plus. Pam, quelques années plus tard, mbola miantso ana, mbola miantso ny ray aman-dreniko hoe meo fitana ordinateur ny zanako, fa nazao ny zanako vidiny mamanay ataony. Et à un moment donné, je dis: mais il faut qu'elle, tokony elle se sauve. De nisy zavatra tsy tiako nataony izy nanao an'le bourrage d'urne niaraka tamin'ny ekipany Andry Rajoelina izy anisan'le kongona kely mena 5000 de mamarotra tanindrazana. À partir de ce moment là, mandondona en portako foana hoe meo vola Cynthia, meo vola Cynthia, fa firako pory satria ny situation tena raha tsy hita tena mitsindro anazy fa mena tena vola apatafita tena, nefa tena mbola misiditra, mbola miditra pory eo amin'ny loha maimpitay ao ihany, de lao ina ny maniny. Et moi, que ce soit la famille ou pas la famille, rehefa isy ny kely atidozy votopory de moi, je peux pas. J'ai fait le maximum, je pense, efa nanao maximum iafaha tena atao, fa tena tsy mahay miaina pory sy mbola ny soutenir ny olona mampina ny amanina tena, de zavatra efa tedavy tena zany le izy. Kobonareo tamy les élections amin'ny Andry Rajoelina, tamy les élections ava tamin'ny niaraka ny elany Rajaonarimampianina iny, comment veux-tu que je te soutienne? Tsy afaka amy soutenir intsony reo olona, fa efa un esclave qui ne veut pas se sauver mérite son sort. Izy efa tsy nataony daholo sy ampitikizy anazy izy zany manampy ny tena mitikizy pory ao, de mérité un sortny maka an'le carte d'identité reny, de mivote mandritra ny firifirifiry zay ny nataony toute la journée. De eritreretinareo zay va de efa tsy rarahin'ny mango zay, peu importe hoe tsy hihinan-kanina, tsy hoe nany, samy mena chance daholo tsika mianakavy nanomboka tena ny tsy nainy saisir chance tena, fa ny zavatra natao tena de fantatra tena ihany hoe inona ny tsy nety tao e. Donc voilà. Moi, en tout cas, ça c'est, je mets mon côté personnel et mon expérience personnelle. Fa zay ny teneniko hoe fidiana zay mifidy any le Andry Rajoelina ka mimenomenona hoe zay tsy manana jiro sony zay mananao, de teneniko pory mihitsiny hoe situation de davy tenisany io de tatazo pory, satria ny zavatra hitako zao de ny amin'ny ana de feno olona be de be, de mandeha eny, de alina, de mitsinjatsinjaka, de zao, de zao, de zao, de le artiste koa, le artiste efa mahafantatra tsy atekeo le aoavy le efa mahafantatra mihitsy ny hoe na moa no tiako tenenina hoe efa tsy mety ny le zavatra ataon'le olona, fa mbola hoentiny vola sy voaraviravon'izao rehetrarehetra zao. Iza moa no tsy efa nanandrana mividy anahy manome hoe meko 1 500 000, meko 2 millions, meko 3 millions, tsy raharahin'ny amaniko zany. Anisan'ny olona hoe tia vola. Moi, j'aime bien gagner ma thune, j'aime bien gagner de l'argent, mais il faut que ce soit propre. Tsy maintsy hoe madio iny volako iny. Merci beaucoup, Cynthia, mizara fahalalana foana. Tsy voatery tonga saina ny olona rehefa fa mino aho fa mijery ny vidéo andry ny sasany de mba tonga saina ihany. Fa zay nareo ihany ny sasany ihany le fantatra nareo kongona kely reo, fa tena tiako teneniko pory mihitsy ny hoe nareo kongona kely reo ve nareo mieritreritra hoe anana fiainany rapresta, fiainany rapresta des années lumière anareo. Ny zanany any amin'ny lycée français, tany amin'ny école d'élite français nareo aiza na EPP raha mbola tsy tafiditra ny tongotra anareo. Nareo kongona kely reo zany no fahitany anareo, zany no fijereny anareo. Nareo tsisy dikany nareo reo ve. Eritreretinareo tafavoaka, eritreretinareo ve hoe tafavoaka, eritreretinareo ve hoe ho tafavoaka? Tsy ho tafavoaka amin'izany mihitsy izy no tafavoaka. Matoa misy mahavita manome 500 milliards d'euros an'ny vato mangamanga, de tadidio zay 700 millions d'euros, 500 millions d'euros, zavatra pipitra zany amin'ny vazaha, tsisy dikany zany 500 milliards d'euros zany, 500 millions d'euros, satria ny sitomany ao ambadika ao efa misy dizaine, vingtaine, trentaine, cinquantaine de millions, milliards d'euros ao anatin'ny 1 taona. Ka raha ohatra nendresy nendrareo samy drareo ihany ny asainy miprofite an'le arena, fa nareo de mihinany amaniny, mihinany amaniny ao, de isan-taona nareo de mahazo an'le vola le vary. Raha ampy anareo kosa aloha le vary sy le menaka, de grand bien vous fasse. Mety ny anareo, alaivo le vary sy le menaka de tazomy 5 taona. Fa anareo ny andevo tsy mety miala amin'ny ao anatin'ny tay misy anazy ao, de tsy tsara ho avotana pory. Il mérite son sort ozy izy n'izay Sankara. Ny olona betsaka ny kongona bomanga mifidy an'Androelina zahatra manao arrivage daholo marary ka zay le fandehany. Za le tsy hanenjika ny origine ny olona koa, fa zay ny fahitany reny anareo kongona, ny fahitany anareo. Hitanareo, tsy tadidinareo le concert an'izy ity iny, de nisy sipa Kala Sonia. Avereniko ety raha tena Kala Sonia fa Kala Sovaly. Avereniko ety ny anaran'ny Kala Sonia. De hitanareo nandeha niditra de nanao concert izy ita, de tsy nisy olona, de tonga de hoe tonga de faly be le sipa, de nanao statut hoe soa ihany fa tsy nisy an'le bomanga sy le mahanitra kely mipetapetaka aminay, fa tonga de olona classe daholo nijery any concert an'izy ita. Nataony olona nane many angaredina atao Kala Sovaly pory satria moa efa sipa tsy revy ny maniko iny koa. Kala Sonia io zany anarany iny, Kala Sonia haha, ohatrany olo mitovy amin'ny Kala Pondra pory iny, ohatrany adesphère andry le Rajoelina e de nataony olona angaredina atao, nataony mifafana ny compte, mifafana ny rehetrarehetra, fa zay tsy manadino. Je suis trop une pouf. Zay tsy manadino rehefa olona maniny maniny manao lohan'alika ohatr'ireny de tsy adinonay. On a une mémoire, mais très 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 dense. Tout reste, tout reste. De nataony olona nihinany tsy fihinany. Aza miteny an'izany. Zay ny tiako tenena hoe ntsika mifafinconsidéreny zany reny zany sipa zany ao amin'ny sphère andry le Rajoelina zany. Sipa zany amin'ny hitanareo le mpianatry lycée français le miseho anina be reny zany any Madagasikara. Zay tsy lehibe tany. Zay nanao école française taty andafy a. Pareillement pour toi, je crois. Non, c'est pour ça qu'on est copines, hein. On a fait l'école ici, nous. Donc, On connaît les rouages. On connaît les rouages. Et du coup, seho manenjikenzika olo ohatr'izay a, de ohatry reny ny sphère ny ohatry ny olona manambany. Nareo ny afaka ampiasaina lalalaovina ao anatin'ny lohanareo ao, lalalaovina ao. Fa nareo a, tsy nakanina eo amin'ny latabatra any mihitsy. Nareo a, tsy sotro amin'ny vera sotrony mihitsiny. Nareo tsy hinana sakafo miaraka amin'ny cuillère en or sy en argent miaraka aminy eo, fa ny anareo mbola tanana de mbola mitrongo ao ajordira. Zay. Situation nareo tadidio tsara fa manonino matoa nareo mahantra satria tsy tonga ao amintsika ao le dizaine de milliards d'euros par an. Ny trosantsika ane ka 2 milliards d'euros fotsiny e. Tsy tonga, tsy miodina ao amin'ny tanànantsika satria tsy reo entreprise vazaha pour eux tsisy mipaye impôt à Madagascar. C'est 100% bénéfique. Tsisy mipaye ina moa ny comment hetra, tsisy mipaye hetra ao Madagascar. Ary le vola réinjecté-ny amin'io propagande isan-karazany io a, coûte que coûte, satria Madagasikara aloha tsy ho avelany mora zany, mazava ho azy a. Donc 500 millions, c'est rien du tout, tena hoe pipicha raha amina milliara raisiny zareo par an a ao Madagasikara. Ary io 500 millions alefa ao anatin'ny propagande-n'izay polandrareo a, volanareo ihany. Zay mihitsy ny tadidio zay fa volanareo na le fijerenanareo kongonina raha volantsika ihany no angalainy a, de ahodiny eo, de iny ihany no volantsika ihany no raviraviny antsika eo, nefa volantsika pory ihany le izy. Ny artiste anaovana ny spectacle, avidianana an'le microbe kely rehetrarehetra mena 2000 ariary, 5000 ariary, be de be mihitsiny, mais faut rester conscient. Fa mila mifoha daholo tsika rehetrarehetra, de mila mieritreritra am'izay hoe iza ny tena tadiavintsika. Hoe za aloha tsy miteny ana, za aloha tsy menatra, tsy je suis pas gênée de vous dire que moi, ma famille, je descends d'une famille aisée, hein. Za koa nianatra teny gasy a, tsy niaraka tamin'ny papa na maman, fa nianatra teny gasy niaraka tamin'ny mpiasa azonareo, araka tamin'ny mpanampy. Za koa nenay a, ny éducation anay a, de le forcena amin'ny teny vazaha ao an-trano taloha a, de ny éducation ny vadiko koa forcena amin'ny teny vazaha ao an-trano taloha. De ny génération anay le hita le entanareo le zanaka amin'ny teny vazaha, fa rehefa tonga taty andafy, de soa ihany zay fa mahay miteny gasy, fa soa ihany zay fa miresaka amin'ny tariposy, soa ihany zay fa miresaka amin'ny dokera, soa ihany zay fa tsy niavonavona tamin'ny olona, de soa ihany zay fa miresaka amin'le fianakaviana, na de ny fianakaviana raha du côté misy fianakaviana foana mahantra. Aza mieritreritra hoe rehefa manan-karena de tsy mahantra, tsy manana fianakaviana mahantra, fa mila tsy mila raisina tovy daholo zany ny olona rehetrarehetra e. Zay fa ny zavatra fitadidio fotsiny hoe isy ady, tsy ady poko tsony zany io, fa ady idéologique, na hoe ady de personne à personne, de personnes qui sont des personnes et tout en Madagasikara am'izao. Matoa efa samamono ny militant ny le Andry Rajoelina, de efa mieritreritra ny tenany izy hoe ny polisy anazy, ny rehetrarehetra anazy. Jereo ny telefonany iny, mpiteo iny, efa manana ny Predator zao izy, ny casque bleu français fa ao Madagasikara. Ka ahoana indray ary e? Ahoana ny fandehany zany? CRS reo ry ty, on dirait des CRS, hein. Ça se voit trop que ce sont des militaires, hein. Ouais, on Ah a ouais. des doubles ici. Ah oui, on a des doubles ici. Je ne Nanareo savais pas qu'à Madagascar, d'ailleurs, ils étaient aussi bien. Ils ont autant de beau matériel. Anefany a, exemple tena concret ty a. Miantso polisy ny olona satria misy manafika ny trano. De miantso, normal, hein. Dans un pays civilisé, Madagascar moa zany efa atao hoe anisan'le izy. Inona ny valiteny? Atao hoe Inona ny valiteny? Tsy misy solika ny tomobile, tsy afaka mandeha any ny polisy. Solika. Y a pas d'essence. Y a pas Ça, je parle mieux que malgache qu'elle. Vas-y, continue. Tsy misy. Donc zany a, rehefa quand c'est pour les atsika, ho an'ny vahoaka, ho an'le tokony tena hoe ampiasana an'le izy zany a, tsy misy, tsisy moyen, tsisy police, tsy misy, tsy nahita dispositif a tena raitra be ohatran'ireny. C'est comme ça on dit, raitra? Je sais pas, j'ai pas compris. Raitra qui, ça veut dire c'est hype quoi, c'est tu vois ce que je veux dire? Fa rehefa en guerre de campagne sy fitadiavana seza be ohatran'ireny, te hitanareo hoe tena manan-karena be sur toutes les Te voky sakafo daholy, voky sakafo daholo ny CRS. Fa ny zavatra hitako fotsiny a, na fomba hitanareo ny fiakanjony reny, ohatry ny CRS aty andafy hitanareo. Ka ny CRS aty andafy Non, mihitsiny, ary CRS mihitsy ny tonga any Alors que Madagasikara any. normalement une institution nationale personnelle a sa propre Tout à fait, fa CRS na ny fomba na ny lokony akanjony ara tezanareo mbola nahita zako mbola za alohany a, za le mahita le maramila depuis que je vais à Madagascar, mbola tsy mbola nahita maramila hoe na hoe polisy hoe ny akanjo be milay be ohatry reny, fa tonga de kobo be hoe avy any amin'ny avy aty andafy e. Ce sont des Mahorais, ce sont des CRS français. Efa miteny anareo hoe vazaha no manampy an'le Andry Rajoelina. Matoa le vazaha, le président, le Macron aty tsy mamoaka vavaporo mihitsy, de mody any Israël foana ny zavatra teneniny a, de quand Joker. De tsy avelany, tsy tiany avela Madagasikara. Zay mifantatra an'izay ny tokony miditra ao anatin'ny sain'ny olona tsirairay avy. Tsy tiany avela amin'ny Madagasikara, de reo ny CRS reo, ny olona vody any mino hoe tsy CRS reo, de hita moa ny vody mino hoe tsy CRS reo raha tsy le aniny. Mbola tsy nahita CRS ko. J'en peux plus de ma gueule. Hein? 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 Ah, j'en peux plus. Non mais j'ai trop envie de me foutre de leur gueule, mais laisse tomber quoi.